BonMarche.MG des plateformes de vente en ligne, ahitanao momba tao-trano, teknolojia, lamaody, kojakoja ho an'ny ankizy, ary fitaovana ara-panatanjahatena. Manasantsika rehetra ary hitsidika antranokala www.bonmarche.mg. Afaka manafatra ny entana rehetra ilainao ihany koa izahay, ary manao livraison manerana amin'ny Madagasika, mba hahafahanay manome fahafahampo an'ny tsirairay. Ato amin'ny IT STATION Tsiazotafo, miakatra ny Tsiazotafo no ahitanao ny BonMarche.MG, rihana faharoa.